Aminjare, vôla malaky amy tegna fanavakavagna fo miataky aminjare, risoriso mipetsaka anao koa tsy zegny maiky mahaiza mipetraka, kolikoly, kolikoly, zalagny fanahy amin'ny asan-kolikoly, satria ninanjy vôla ndraiky tompony, tsy an-tanàgna, tsy à l'école, tsy amy bureau, zare samy mikolikoly, magnano affaire mantsy salakady mazandô ambadika akany mivolovolo ke tsara izy koa aignare avako aby fô irô mpagnano kolikoly io gôgna vôla fo apasipasy antegna amindregny sy mbô managna ny marigny, fô zare tsy mikasy, kanefa raha dinihiny tegna tsy rariny, satria ny madiniky ndraika voasasy ke anao gn'ampanarivogna masikiny izy tsy mifidy saranga zegny mipanaka fô mandaginy, satria kolikoly nanjary taranja ireo magnambola ndraiky magnambava ke mioeraoera fa hoe magnandanja anao koa tsy zegny aza mivandravandra fa zare millionnaire ro tompo mivanja. Afaka koa mivolagna mitondra fanjakana fô ny kolikoly de voararany lalàgna, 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 lalàgna fodradradragnana, nefa amizegny tsy tantiragna magnaporofo zegny koa ny amy fitsaragna zay toera lazainy fô magnara-dalàgna koa, nefa fegny fagnavakavagna ke anao mila magnefa vao mahazo fahafahana de raha ny tonga koa nefa ny angidiny antegna ely fo mihinana angidiny, zare mpanambola efa dila mipitsiky zay masikiny rô naifikifiky zegny tsy ilaigna, fô la vérité anao koa tsy mino mizahava télé magnambara zegny reo publicité zay alefa amy Viva sy Kolo TV na ny après midi io na dans la soirée mbala magnome toko koa ny le JT. En plus mivolagna ny autorité fa ny kolikoly de macondamné, mampalahelo sady mampahory zare aminanjy karaha ho lefaka nidirany devoly zegny tsanganina koa onono fa mampivariny ankaty zala kolikoly ke asa zao fo koa gnamegna tsigny zare millionnaire sa zare masikiny na maregny zegny mamparary tadigny fô marigny na vilivily na vilivily ke nanjary tsy hita fiainagnan-tegna koa fengidragidra kolikoly isan'andro aty tsy mety vita ke ny firenena tsy mety tafita ke niany ty za mizaka anao mandraisa décision saia mijoro, aza manahy, aza managna hésitation mba ho fagnatsaragna ny lalàgna sy ny loi de constitution. Ry vahoaka malagasy, mitsangana volaiza amin'ny asan'ny corruption.